Ravako malala ho ampitomboanao aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy tompontsika. Amen. Fiainana fa tsy fahafatesana. Fiainana fa tsy fahafatesana. Izany no lohahevitra hitantsika no raisina tao amin'ny bokon'ny Hosea toko fahatelo ambin'ny folo ny andinin'ny fahaefatra ambin'ny folo sy fahadimy ambin'ny folo izay nofinainantsika androany. Fiainana fa tsy fahafatesana. Efa hatrany am-boalohany Andriamanitra no nanomana fiainana ho an'ny olona. Raha tsy ahevitsika, efa tao amin'ny sary Edena tamin'ny fanombohan'ny faharian'Andriamanitra no nanomana fiainana, nanome fiainana ho an'ny olona. Izy Andriamanitra no napisy ny haina, ny aina teto ambonin'ny tany, napisy ny aina ny zavaboary, napisy ny aina ny zanak'olombelona. Ary tateoriana, rehefa misy tonga ao amin'ny fahafatesana, dia Andriamanitra ary no mitady ny fomba hamelomana indray, ny fomba hamerenana ilay fiainana. Tadidintsika anie, efa nisy fotoana efa saikaringana izao tontolo izao fa Andriamanitra no nanome ny fiainana sy nanohy ny fahavelomana, satria Andriamanitra fiainana izy fa tsy Andriamanitra fahafatesana. Andriamanitra ny velona izy fa tsy Andriamanitra ny maty. Eto amin'ity mofinainantsika ity dia hita fa tena tsy sitrak'Andriamanitra ny hitoetra sy ny ampitoetra ny olona amin'ny fahafatesana. Tsy sitrak'Andriamanitra ny hizoran'ny olona ho amin'ny fahafatesana, fa Andriamanitra mihitsy no manala ny olona amin'ny fahafatesana. Hoy ny voalaza hoe ho vonjeko afaka amin'ny fahafatesana izy. Ry fahafatesanao, aiza ny aretina fandripahanao? Ry fiaina tsy hito, aiza ny fandringananao? Fiainana fa tsy fahafatesana no tian'Andriamanitra ho an'ny olona sy tian'Andriamanitra hitoeran'ny olona, satria Andriamanitra ny velona izy. Tsarontsika i Jesoa Kristy. Jesoa Kristy ilay velona, ilay nandresy ny fahafatesana, ilay nandresy ny fasana. Io no torin'ny fiangonana, io no ampitain'ny fiangonana, satria velona izy dia mitady izay hamelomana ny olona raha teo ihany koa. Arak'izany a dia ambara ry havako malala fa tena tsy hevitr'Andriamanitra mihitsy ny fahafatesana. Ny olona no misafidy ny ho faty sy hizotra ho any amin'ny lalana mankany amin'ny fahafatesana, fa Andriamanitra kosa dia mihevitra ny fiainana mandrakariva. Arak'izany dia tsy sitrak'Andriamanitra mihitsy ny handehanan'ny olona ho amin'ny fahafatesana na ho amin'ny fanesorana ny aina, ny famonoana zany. Araka ny teniny manao hoe aza mamono olona. Arak'izany dia hita fa tsy mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra ny hevitra rehetra izay manaisotra ny aina ao anatin'ny olombelona. Izay hevitra rehetra mitondra ny olona ho amin'ny fahafatesana dia tsy avy amin'Andriamanitra izany. Hitantsika anie ohatra, tsy avy amin'Andriamanitra ny famonoana olona amin'ny endriny maro, ny fanesorana ny aina amin'ny endriny maro samihafa, ny fiheverana fa maso solomaso, aina solon'ny aina. Tsy avy amin'Andriamanitra izany. Tsy avy amin'Andriamanitra ny fitsarana ny tany izay mitondra ho any amin'ny fanamelohana ho faty. Tsy avy amin'Andriamanitra ny fitsaram-bahoaka izay manaisotra ny aina. Tsy avy amin'Andriamanitra ny roborobo ohatra tato ato, efa misy firenena izay manome vahana ny eutanasia, ny fanesorana mialoha amin'ny fotoana ny aina ao anatin'ny olona anankiray. Tsy avy amin'Andriamanitra izany fa
amin'andriamanitra dia ambony indrindra ny aina, ambony indrindra ny aina, ka tsy anjaran'ny olona no hanaisitra aminy ny aina amin'ny zanak'olombelona. Tsarovy fa i Jesosa Kristy tsy Jesosa Kristy namony tena akory, tsy Jesosa Kristy nanaisitra ny aina akory, fa Jesosa Kristy nanolotra ny aina mba hahavelona izao tontolo izao. Zany raha teo ny teniny ao amin'ny Jaona toko fahafolo ny andiny no fahafolo, manao hoe zaho avy mba hananany fiainana sady hananany be dehibe. Arak'izany fiainana fa tsy fahafatesana no ao amin'i Jesosa Kristy, ao amin'Andriamanitra. Dia ho an'Andriamanitra irery any ny voninahitra. Amen. Hivavaka isika. Misaotra anao izay Andriamanitra noho ny amin'i Jesosa ilay aina izay nomenao amony izao tontolo izao. Tsy avy aminao ny famonotena, tsy avy aminao ny famonoana olona amin'ny endriny maro samihafa, ka hifonanay aminao izay rehetra efa nataonay ka nanaisitra ny aina tamin'ny zanak'olombelona. Hifonanay aminao ny fitsaram-bahoaka nataonay, ny famonoan'olona nataonay, ny famonotena nataonay. Hifonanay aminao fa Andriamanitra fiainana fa tsy fahafatesana ianao. Ankehitriny mametraka ny ho avy ny firenenay sy ny vahoaka ho aminy hifampitsinjo ny aina mandrakariva, satria ambony indrindra no nanaovanao izany. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo, nanaovanay sy angatanay izany vavaka izany. Amen.